Hanatanteraka fitokonana manomboka androany ireo mpiasan'ny ministera ny raharaham-bahiny. Hanatsahatra ny asa rehetra izy ireo ary tsy hisy afa-tsy ny asa farafahakeliny ihany no tanterahan'izy ireo dia ny mikasika ny resaka fahasalamana, fandefasana marary hotsaboana any ivelany sy ny resaka fandriam-pahalemana. Jemima Radanella sy Mamosoanefa. Nanatsahatra ny asa iandraiketa ny andavanandro ireo mpiasan'ny ministera ny raharaham-bahiny nanomboka tamin'nyity androany ity rehefa avy nametraka ny fampahafantarana firosoana amin'ny fitokonana ny talatalasa teo. Tsy hanatanteraka afa-tsy ny asa farafahakelin'izy ireo dia niresaka fahasalamana sy ny fandriam-pahalemana ihany. Isany takian'izy ireo ny anomezana asa ny diplomasia, eo ihany koa ny tokony anomezana ny zon'izy ireo dia nandovana ny tambikaraman'izy ireo nanomboka ny taona 2018. Ny antony izany fitokonana izany dia ireo zavatra maro amin'ny seto anivo ministera raharaham-bahiny, anisan'izany ny tsy fanajana an'ireo lalàna mifehy sy efa misy eto anivo ministera raharaham-bahiny sy ny fanomezana anay ny tambin-karama izay tokony efa nositrahanay tamin'ny volana jona ary efa nidivina tamin'ny taona 2018 izay efa nekeny parlementa, izany hoe ny vahoaka malagasy iray manontolo, izay efa nekeny filohan'ny repoblika, izany hoe ny olona no fidian'ny vahoaka iray malagasy iray manontolo, nekeny governementa sy ireo ministra ny fanisisy teto fa noho ny indro araka ny fitantanana ara-panjakana dia mbola tsy vita izany ankehitriny. Efa maro ireo zavatra nasena ny afinay noho ny tombontsoam-pirenena. Nefa feno kosa amin'izao fotoana izao rehefa petra rehetrarehetra mba hahafahana misitraka izany. Ary amin'izao fotoana izao arany izay zavatra efa tokony hositrehana nanomboka tamin'ny volana janoary dia mbola tsy azo ka hatramin'izao noho ny tsy fametahana laharana eo amin'ilay aretea tokony izy an'izany. Raha sitrakay dia nahafakadindrairany dia tapitra ny fitokonanay. Raha ohatra ka voavaly izay zavatra angatahana izay inonay fa zavatra betsaka tsy dia betsaka ny zavatra angatahanay, mbola maro ireo zavatra miseho eto anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny fa ezahana horesahana hoezahana amboarina sy alamina izany amin'ny fotoana izay iverenana amin'ny firesahana, fa kosa io tena zavatra marary anay io mba angatahanay fa morampo amin'ireo mpiasam-panjakana lehibe hafa izay tokony anao an'izay asa nomenana an'izay. Efa nisy ny fanatonan'ireo syndika ny mpiasa ny antanatohatra rehetra ijerenany vahaolana mikasika ny fangatahan'izy ireo saingy tsy nahitambalina izany, nahatonga azy ireo niroso tamin'ny fitokonana sy fampitsaharana ny asa izao.